manolotra ny ara-patopikrasy tompoko vavy tonga soa indray eto amin'ny fandarana tondra esaka izay ary antsika esaka ny alahady tahaka izao. Faly miarabanao keo Abrahamirazafy. Faly miarabanao Sibilarandriamazava, dia miarabantsika rehetra mpanaraka ny tondra esaka amin'izao alahady izao. To mahazatra dia misa efatra hatran'ireo vahiny izay asaintsika eto amin'n'ity fandarana adihevitra ity momin'ny androany, dia ny lafin'ny politika indray no resantsika miaraka amin'ireo vahiny ireo. Vahiny voalohany ao anatin'izany Andriamatoa Nantenana Pranko, président de l'organisation politique coalition des organisations des jeunes malagasy, CT Morombe teo aloha izy. Faly miaraba namana Sibela sy namana Abrahama ary miaraba ny vahoaka malagasy rehetra manaraka antsika amin'izao androany alahatsy ao ny fanasanareo anay tonga eto amin'ny TV Plus. Fa intsika ihany koa amin'ity androany ity Andriamatoa Ramanirina Ian Milfried, mpanao politika ihany koa izy. Mandroso tompoko. Mianadary miaraba ny namana hiaraka idinika eto, dia miaraba antsika rehetra manaraka nyity fandarana ity ny tokantrano. Fa intsika fahatelo efa elaela izy Abrahama no tsy niakatra teto amin'ny fandarana tondresaka isaky ny manamarika ihany koa ity fandarana tondresaka ity an. Andriamatoa Manandafy Mahery Lanto, analiste politika. Faly miaraba anareo mianadahy Sibela sy Abrahama, dia faly miaraba ny teny tondresaka, faly miaraba ny mpisehatrako ary ny vahiny fahefatra namalasomatsara ny fanasantsika Andriamatoa Frérot, l'homme noir, président tanorampanohitra izy. Mandroso tompoko. Faly miaraba anareo mianadà ary misaotra ny TV Plus nanao an'izao fanasana zao, ary faly koa miaraba amin'ireto namana fanadinidinika ambany tafontrano ety, dia miaraba manokana vahoaka malagasy tsy ankanavaka sy nganiko manokana eto moa amin'ny maha vice président ny fikambanan'ny tanora silamo a, miaraba manokana mpino silamo rehetra eto Madagasikara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mankasitraka anareo vahiny ihany koa nanaiky nasainay eto amin'ny fandarana tondresaka. Fa to mazatra dia anaraka ity famitiana ity isika. Manara loatra ny asama solombavam-bahoaka azy ireo, ireo solombavam-bahoaka mpanohitra amin'izao ireo depute manohana ny fitondrana, ireo tinapaka nandritra ny fivoriana ara-potoana sy ny asama solombavam-bahoaka no tokony hoentiny hanatrehan'ny mponina fa tsy ny fitakiana samihafa ho ny solombavam-bahoaka IRD. Nosakanana mihitsy ny fionana natao tamin'ny fianaratsoa noho ny tsy fanarahan-dalàna amin'izany. Mariako etoana fa ireo solombavam-bahoaka mpanohitra ireo a dia tsy tonga amin'ny asan'ny commission sety amin'ny fivoriny anteny miara-pirenena. Ny dikany a tsy manao ny asa fa mitsangatsangana, kanefa rehefa avy eo a dia mitety fa hitondra tatitra any amin'ny vahoaka ny fianaratsoa. Mariako fa izany tatitra izany dia tsy nitatitry ny asa natao taty amin'ny session fa avy amin'ny loranom-baovao ivelany na hoe radio trottoara, ka izany zavatra izany dia tsy ekenay a ho fanakorotanana ny vahoaka. Mila fanajana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Mbola natsasa manilan'ireo depute no tonga manarika ny fivoriana ara-potoana amin'izao, nandritra ny fandahinana lalàna momba ny fanamboarana tetezana mangogy ohatra zararana feny 50 izy ireo. Tsy maintsy izy ny fijerena akaiky ireo solombavam-bahoaka tsy manarika ny fivoriana ho ny teo anivon'ny bromarche ny anteny miram-pirenena, satria voafaritra ao anatin'ny fitsipika anatin'ny feny anteny miram-pirenena ny mikasika ny tsy fanatrehan'ny solombavam-bahoaka ny fivoriana ara-potoana. Izay no fanadiadiana iaingantsika amin'ny adihevitra amin'n'ity fandarana tondresaka androany ity. Niteraka resabe teo amin'ny tontolon'ny politika tokoa ny fikasany ireo mpanohitra anao ny tatitra amin'ny mponina any amin'ireny faritany ireny, indrindra fa ireo solombavam-bahoaka mpanohitra moa anatin'izany. Mandidina ny fanaterana ny fifijanana lolona ihany koa efa nisy ny fanambarana navoaka ny teo anivon'ny HVM ny hoe tsy nandefa sy nandrotsaka kandida ao anatin'izay fifijanana lolona izay izy ireo miaraka amin'ny coalition des parlementaires tokoa moa izay fanambarana navoaka ny
HVM izay mandinina izay firosontsika ao anatin'ny hoe fifidianana loholona ny fanehoan-kevitra demokrasia amin'ny ankapobeny eto Madagasikara no resantsika miaraka amin'ireto vahiny ireto hitodika avy hatrany tao amin'Andriamatoa Pranko. Manahoana ny fomba fijerinao ny ireny fanehoan-kevitry ny mpanohitra amin'izao fotoana izao mikasy ananao ny tatitra hitantsika fa tany amin'ny faritra sasany tsy tanteraka ny fihaonana tokony natao aminao manokana midika inona izany? Aminah moa zany a mbola mamerina indray ny fiarabana ny vahoaka malagasy ampahendrena sy ampanajana. Ny fahitako ny mpanohitra zany a mety misy ny eritreritra hoe tsy fitokisan-tena andray anjara amin'ny élection na matahotra ny fifidianana efa nananana eo anatrehan'ny grands électeurs, satria izay nafafy ihany any no jinjaniny. Ireo mpanohitra reo a tsy mpanohitra hoe olom-baovao eto amin'ny firenena vao manao politika fa olona fa nitantana teto amin'ny firenena ny fandimby ka nampahory ny vahoaka malagasy dia nanapa-kevitra ny vahoaka nanala azy ireo tamin'ny toerany a na tsy nifidy azy ireo a raha fa nirotsaka ho fidiana azy ireo. Ny azadinitsika namana Sabela fa ny lalam-panorenana ihany ao anatin'ny article 60 a manamarina an'izany fa manana zofeno ny filoham-pirenena izay raha fa nifampidinika tamin'ny filohan'ny premier ministra ka mifampidinika amin'ireo filohan'ny andrim-panjakana anankiroa na ny antenimeran-daholona na ny antenimera ampirenena izany a dia afaka mandravy avy hatrany ny andrim-panjakana amin'ireo antenimera ireo dia aoriana ny 60 andro na any amin'ny 70 andro izy manomana zany fifidianana zany. Lalàna feno angamba ny fahitako an'izay a anana ny filohan'ny repoblika zo ny mandrava an'izany andrim-panjakana eo anivo ny antenimeran-daholona raha misy ny fahitany hoe tsy mahomby hitondra fandrosoana ho an'ny vahoaka. Fa ny anahy zany a fanentanana ho an'ireo mpanohitra efa tsy modely tsony zao a ny tarihana korotana amin'ny mahasamy mpiraitanindrazana. Korotana ve ny manao tatitra? Ny tatitra misy ambaratonga hitondra anazy ny tatitra satria ny an'zareo ange tatitra any amin'ny fanoerana fa tsy tatitra any amin'ny vahoaka na amin'ny anao manjery a amin'ny fomba demokrasia fa tatitra an-dalambe no hitan'zareo fa ho vaholana amahana ny etaetapony izy ireo a ny tsy fanekena izy ireo ny fifidianana senatorialy. Ao anatin'izay zany a ny sata demokrasia nge mbola mamaritra an'izany foana hoe fanajana ny tany tan-dalàna na dia misy ny demokrasia eto amintsika fa tsy demokrasia an-dalambe, tsy demokrasia fanokanam-panjakana fa lasa miendrika hoe coup d'état ndray ny fanokanam-panjakana dia lasa mampikatso ny firenena eo anatrehan'ny mpamatsy vola antsika satria ny mpamatsy vola fa tsy miakato reny firenena misy fanombanam-panjakana eny an-dalambe na misy fanonganam-panjakana amin'ny alalana fitanjomana basy amin'ireo miaramila zany. Ka ny aminay zany a aleo ajaina fotsiny ny ao anatin'ny article 45 anatin'ny lalam-panorenana fa tokony andrasana aloha ny mandany ilay filoham-pirenena voafidy mandritra ny 5 taona dia afaka manovan'izany tsika amin'ny alalan'ny fifidianana. Lomnoara hoana fijirinao an'izay a fanatatserahana an'izao somary gagagaga ihany moa ny tena mahena an'la fanazavandalahy teo satria amiko zany idirako voalohany aloha la resaka fifidianana senatera mazava ho azy fijerinay vahoaka aloha de hoe ambolitsa io ho anay tsy de mahay lalàna loatsa satria ny antony de tsotsa tsika efa nisy senatera napetsaka to taloha kazana hoe cas exceptionnel de natao zay fomba rehetra nametrahana zay de nekenyrehetra araky ny lalàna ary fa voafantsa anatin'izay lalànao anefa ny ho fiatsehana ny fifidianana manaraka eo zay tsapatsika ny mpanao politika rehetra na ny vahoaka madinika mahatsapan'izany hoe iza moa ny olona tokony hifidy senatera loholona mpifidy vaventy ka aminay zany fanapaha-kevitra tena fanajana lalàna le nyraisin'le mpanohitra satria inona moa hirosoanao amin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna nefa raha sosokevitra ilaina ny filohany mbo raha maro ny zavatra azo ny atao hoe tsy hirosoana amin'izany inona no mampamaika azy. Aminay zany tena mety de mety le fanapaha-kevitry mpanohitra fa tsy hoe faly hanorotan-javatra tsy manorotaka ny mpanohitra eto fa te hanome lesona satria ny fitondrana zay tokony ho modely anatin'le izy a
lasa manome lesona ratsy zany moa fiarahantsika mety amin'ny zavatra rehetra eto Madagasikara. Matetika ny mpitondra ihany manome lesona ratsy ho an'ny vahoaka ho entiny. Ka amiko zany io pozisiony mpanohitra io tena mety de mety satria raha tena tahiroso amin'ny apaisement. Tonga de dirako manko amin'izay satria misy idirana apaisement io fitoniana ara-politika. Ino moa manerany filoha raha ohatra ka tsy niroso amin'ny senatorialy izy a fa natao aloha zay hamenona ny banga fitoa filoha ndray azadino e manana fahefana feny koa ny filoha azadino afaka mamoaka ordonansy izy ohatsa na fanalavam-potoana tsy maninona koa aza natao vide institutionnel tsy asina efa niainatsika zany tamin'ny filoha tonga teo ny nisy institution bangy nefa nandeha ihany raha raha ka amiko zany a fahadisoan-kevitra io amboletsa io fanaovana fifidianana tsy feno fahabangana be ohatranyio ka mialatsiny miala fonjo rehefa ny fitondrana angamba lahokianina izy no mivoly karazana korontana anatin'le izy de idiraka manokana demokrasia ny demokrasia tompoko aoka samby hiaiky ny mpanao politika eto Madagasikara fa hoe taorian'ny filoazafy arbera tena tsapa fa hoe mihamihemotsa ny demokrasia eto Madagasikara. Le mihemotsa tiako lazaina eto zany a mbola misy saritsarina demokrasia no iainana fa amitsika miteny zao ne rangah ramose tena efa tsisa demokrasia zany. Ny mpanao gazety mafaka manamarina an'izany misy vahoaka mpanao politika afaka manamarina an'izany satria tsotra parasetamoly no nataonareo teo Ambohijatovo so de teny an'izay ianao parasetamoly io ny vahoaka tsy adala sada tsy ny vava hoe asinao hoe ka io demokrasia de sarisarina hoe za parasetamoly io mpanohatra demokrasia apaisement politique ny zavatra tokony ny olana eto amin'ity firenena ity manko hatramin'izay a de hoe le olana izay tena misy tsy vahana araka ny maolana azy fa hoentina na io hanenjehan'olona na io hoentina andrabirabena olona na io hoentina andravana fitondrana mihitsy. Aka ohatra amin'izany fotsiny azao a nandeha ny problema teo amin'ny fitondranan'ny président Rajaonarimampianina tamin'ny ny resaka olana teo amin'ny sena iny tamin'ny 73 députés ny atombohan'le resaka de hoe kolikoly tsy fanajana lalam-panorenana teo anivon'ny ACC kanefa ny gouvernement ny mahafaly no lasa sorona tao anatin'le izy nampiarina le izy de mbola mitohy ihany le olana. Faharoa manaraka an'izay a eto amin'le hoe mpanohatra iza moa le mpanohatra eto Madagasikara ny lalànany mbola tsy lany hoe izy ny chef de l'opposition fa ny olona rehetra zany androany afaka miteny mpanohatra aloha de raha pitsondray avy eo tsy miteny a tsy voafaritra le izy. Ny zavatra hita zany eto a de mbola le dualité le fifandranana foana entre ny président Ravalomanana sy président Andrajoelina zay foana zany le zavatra misy de io fifaninanana io a misy eo amin'ny endrika BDB ndraindray mampiasa toko politika de manao hoe mpanohatra sy ny karazana. Ny amin'ny resaka hoe senatorialy ny lalàna hoe maninona ny filora mamoaka ordonansy na zavatra ohatra zany amiko manokany zany tsika tokony hipetraka ihany koa ry ampianatra ny vahoaka mba hijery anao fomba fijery objectif hoe matoa misy ny ACC o a de ny rehetrarehetra samy mandresy lahatra ao misy ny assemblée nationale de rehetrarehetra samy mifandresy lahatra ao fa tsy hoe rehefa iandrajoelina ny amin'ny fitondrana androany a de tsy maintsy anaraka ny andrajoelina ny ACC ka zay décision rehetra raisiny atao amin'ny ACC de lazaina fa vary amin'ny président républika daholo fa io fifandresen-dahatra. Mazava be le izy fa ny ACC zay nangatahany rehetra ny mpanohatra nanao fitoriana tany amin'ny ACC ny fitondram-panjakana nandeha nangataka tany amin'ny ACC nao an'le izy a ny ACC zany no tompo nantoko na mety
natsimety io fifidianana senateur io azadiny an kofa ny antoko raha ohatra ka loha mampanohatra azy dia antoko politika izy dikan'izay zany misy lalana koa mifehy azy tsy maintsy mandray anjara amin'ny fifidianana ny antoko politika ka rehefa ohatra ka ny ACC izay miandraikitra ny lalam-panorenana no miteny hoe atao io raha ohatra tena demokrasia marina ny demokrasia ne dia c'est le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple ka raha ohatra ka ataontsika tena ho an'ny vahoaka marina ny anaovantsika n'ity demokrasia ity zay marina la matimatesantsika na inona ny zava-misy matoa ianao mitsangana ho antoko politika dia vonina hiatrika fifidianana ianao zay rehefa tonga ao anatin'la sehatra indray ianao no miady a ho an'izay zavatra zay tsy voatery tsy maintsy azo majorité ny amin'ny fitondrana ka eto a zany a eo amin'ilay hoe tonga de boyocotena la fifidianana de ohatrany hoe tsy mandehany amin'ny demokrasia zay zavatra demokrasia izy satria hoe manana ny zo izy tsy latsaka za tsy manohatra an'izay fa am'la mampanao politika anazy zay tokony anajany lay ny lalàna mifehy ny atoko politika dia za zany ohatra ny manome tsiny an'ilay mpanohatra tsy mandray any satria ahoana moa no hotenenany mpanohatra raha ohatra risika samylay mahazo majorité izy ao ka zay zany ny zavatra tiako tenenina hoe itsika milaza apaisement ny apaisement sy ny demokrasia tompoko a dia ny fanindran-dalana io raha ohatra zany a tsy voafedy demokrasia tsy ho isy apaisement ka ny zavatra tiako tondrasana ny hevitra ko eto zany a de hoe tokony idépasse an'le resaka satria le nandeha moa le reportage teo a de ny hetsika nataon'ny député tima tany fianaratsoa ny resaka antsika teo a de mety hitentsika tsy manaja demokrasia ny fitondrana sy ny karazana za zany mahita hoe inona marina ny tena tia ny député tima tao iteny amin'ny anaran'ny mpanohitra sa iteny amin'ny anaran'ny tiko sa iteny amin'ny anaran'ny président ravalomanana sa zay zavatra zay zany mila azavaina amin'ny vahoaka ie manadafy mipetraka ve zay demokrasia zay eto amin'ny ny zavatra tiako tenenina angambany aloha e raha ohatra ka ny député de madagascar mandeha manao tatitra na expression démocratique zany amiko le izy ny zavatra nananina fotsiny de hoe ao anatin'ny session parlementaire ngamba tsy de maninona raha ohatra ka vu ny configuration a hoe firy moa ny député timiny ny mikotsiny raha ohatra ka nisy ny zavatra zany de hoe tsy feno corom de hoe mety ho bloqué isan'ho blocage institutionnel de tsy ho tafavoaka ny lalàna fa nefa moa raha le reportage teo nyjerevako ohatra ny gaga ihany a satria fanamboarana tetezana ve a de ilana loi organique tsy tokony andalo amin'ny député nke zany zavatra zany fa eo amin'ny loi de finance raha ohatra ka izay zavatra zay a de tsy mety momba ny resaka hoe élection sénatoriale sy ny hoe io zany netindry zareo hoe tsy mety io zavatra io de manao vetony timiny sy ny opposition bon igny loha zohany tanteraka fa nefany kosa rehefa hoe io zany ny avian'ny lalam-panorenana ny HEC ba za tsy discuté amin'iny na de tsy hitako hoe tsy mety ary le méthode maninona moa na fo izy ny zavatra io a maninona fa za zany tsy de hiady hevitra be any satria bon ao anatin'ny exercice démocratika no manaiky ny an'ny didin'ny HEC ka eo a ny zavatra tena manahirana areto de mekotsiny na ny opposition na ny fitondrana fitondrana aloha ny voalohany satria ny fitondrana nanao an'le izy zany raha ny hevitro raha conjonctura misy eto madagasikara de tsy izany zavatra zany aloha mahamaika resaka sénatorial zany resaka tokony hoe prendre relance zao ny zavatra tokony ataontsika eto madagasikara de tsy mbola fantatra nke moins trois pour cent ozy izy ny décroissance ozy izy ny expert en FMI fa za tsy de mino an'izany a raha ohatra ka france zao nefa moins dix de tombontsika zavatra efa be dia be mihitsy nipotika donc tourisme zay mibatazy indrindra ny ambatifi so de mandeha miara-dalana angary io an tsy afaka mandeha miara-dalana angary io zavatra sectora somoa samihafa izay zavatra zay non le tokony hoe inona zany ny tena zavatra tokony hoe andanitsika rondoa sy sotomantsika ny sainy vahoaka any zany tiako apetraka hoe tena mbola anao resaka debatina seza ohatran'izany ve tsika sa hoe ahoana no anavotana nyity fireneny ity satria ahoany ro very aso reo any zao ny any important fa tsy ny hoe iroambe folo ve sénateur sa valoambe folo sa 63 sa tsy asiana mihitsy
tsy dia mampiova loatra ny amin'ny raharaham-pirenena angamba zany 0,0 tsy fantatro pourcent angeny puis hoan'ny sénateur e tsy ihany ny tokony resaka tokony mahamaika aloha zao raha ny fahitako azy fa hoe ahoana inona stratégie ekonomika raisintsika ampandroso nyity fireneny ity zay aloha zao ny tena zavatra mahamaika ahy tsy haiko mety misy mitovy hevitra amiko ihany angambany ny fantaniako ny namana mahery lanto hoe anao miteny teo hoe mitotongana ny fiainam-pirenena amin'izao contexte international zao ve dia fahitantsika azy na ny fahitanao azy a avy amin'ny fitondram-panjakana ve ny mampitotongana ny arikarena ny firenena malagasy amin'izao stratégie na crise mondiale fitondram-panjakana no tsy nety marina fa misy ny crise mondiale fa nao anatin'ny crise mondiale asa tianao fa samy nanany stratégie ny daholo ny firenena tsiraidray ary nanany stratégie ny madagasikara ny stratégie any madagasikara dia nisy ka ny rétrocession ireny nisy ny fanidinana ambatovia nisy ny fanidinana ny tourisme io mety ve ry ny zavatra reny ny hepidiritsika ve tao anatin'ny enjeuse ny zavatra zany ozy izy nareo hoezaka crise mondiale crise mondiale nae samy marina daholo zany zavatra zany e fa ahoana ny firenena sasany raha ohatra ka mafany algérie tsika ohatra na le firenena mandrosinaoetzany alohafa dia afaka manao opa zy demokrasia le resaka fantaneny rahapetra moa lesy dia afakanamaly izy fa anjara fitenena nomeny anazy teo ena mankoatrany mahita hoe afaka fiana tamin'ny présidentkotsika za ndray zany mbola mananatra anareo namana ao ampanotra fa raha manome tsino ny filohan'ny repoblika atsika amin'le hoe fikitihana ny andrim-panjakana fanovana ny sena dia manome tsiny a ny lalam-panorenana satria ny filoham-pirenena tsy afaka manao ninininna raha tsy mienga mindrafitra voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenanafaharoa manamarina indray a fa diso hevitra indray nareo raha mbola milaza ao anatin'izao krizy mahazo n'izao tontolo izao ka avy amin'ny mpitondra fanjakana zay mba manao ezaka zay vitany ny mampitotongana ny arikarena malagasy satria tsisy firenena eto ambonin'ny tany amin'izaoa ny ezaka nataona na nitazona ny arikarena malagasy miezaka izy matoa ao anatin'nyezaka mbola mamaha ny olana eo amin'ny vahoaka izy tsirairay avy inona le ezaka nataony zarana tosika fameno isatokatrano zany hoe miezaka ampandrosony toekarena fampipetraka ve le demokrasia eto Madagasikara raha ny hita manko a tany Fianarantsoa zao ohatra tsy navelana nyo nanao tatitra moa ny filazana izy reo anazy tany mahajanga ohatr'izay tany ambatondra saka nefa ny arahana hita fa navelana lalaka ireo sonavam-bahoaka ao amrona mety fijerinareo manoana fazakana zay de fijeriko andre tsy tratitra reny fa fitarihana manifestation publique fitarihana filaharam-bahoaka tsy nazahoana lalana jereontsika nge ny article 33 ao anatin'ny lalam-panorenana fa ekena ny rehetra mananjoa itokona fa anaraka ny lalàna mba tsy anembatsembana ny filamina mbahoaka andavanandro fa raha mitarika filaharana nge tsika eny amin'ny trezime na eny ambojatovy fatary fa efa misy bisy tsy afaka ivezivezy eo olona anatin'ny bisy ireny misy olona andeha hiasa andeha hivarotra misy olona marary andeha hamonjy hôpitaly misy olona mpivarotra tsy afaka anao ny velotena ataony aho ka avela ve hikatso zay fiainam-bahoaka andavanandro zay fa te hitokona ny mpanotra fa raha mangataka toerana hitokoana nanareo any a bypassy a matoky afa mety hanome alalana angamba ny préfet de polisy amin'izany tsy anembatsembana ny filamina mbahoaka le izy fa eto ample ville ny kapitaly ny Madagasikara zay iainany provinsy anakidimy a anareo nitarika filaharam-bahoaka tsy tatitra zany amiko fa fiketreketrehana fanonganam-panjakana ilegal nefaaonanefafijerinareo hoe tena miainy ve le fanjakana n'le fanakianana sy ny torohevitra hoentin'ny mpanohatra amin'izao fotoana izao satria ilaina foana ny fanakianana ilaina foana ny fianoana io zany fahitako anazy a za zany miverina foana hoe fa inona ka ohatrany ahoana ka nyity tsika hitondrasana nyity firenentsika ity e zay tsy eo amin'ny pouvoir tsy eo amin'ny fitondrana foana ve no mitaky demokrasia zay tsy eo amin'ny fitondrana dia mitaky demokrasia ohatran'izay foana ohatrany hoe tsy tsary nisy le demokrasia fa le izy a misy zavatra koa mba tokony mba limity ao anatin'le izy matoa ianao hitondra fanjakana matoa ianao hitondra fanjakana le fanjakana misy rafitra dia rehefa na inona ny afanamponao amin'izay zavatra misy eo a rehefa mangataka autorisation amin'ilay tompona andraikitra ianao a izay manam-pahefana napetraka amin'le izy a ka rehefa tsy manome le olona mitady fomba hafa ianao fa tsy hoe rehefa tsy mame reto olo reto a andao andeha ry anarabe na hoe andehanao za zany za aloha tsy contre an'le
le faneo kevitra fa mba tokony ajaina kosa aloha ilay rafitra isatsokajy reto amintsika nipetraka fantarianareo teo hoe misy ve le demokrasia sa tsy voaja ve le demokrasia eto amintsika za zany tena mahasamy teny hoe raha ny faneo kevitra ny anaty Facebook raha ny faneo kevitra taony io malama mahay tsara ny faneo kevitra any anatiny any amin'iny ty ataony mpanao politika rehetra misehitra amin'ny hainao manjery rehetrarehetra everiko fa aha tena misy ny demokrasia eto amintsika fa le izy kosa tany misy fanjakana de mba anjaran'ny fanjakana mametra an'le izy mametra an'le limite araky le fiheverany azy fa ny tokony tsy adinin'ny fitondram-panjakana fotsiny de hoe enao zao ny eo amin'ny fitondrana aza manao a ohatra ny nataony ny président Ravalomanana mialatsiana tsy hoe tsy fitiavana ny président Ravalomanana ny terenako an'izany ray aman-dreny be to amin'ny firenena izy fa ny tokony tsaroany tsirairay rehefa eo amin'ny fitondrana de efa mba mieritreritra anazy rehefa tsy eo amin'ny fitondrana intsony andro hafa ka ny zavatra azy mba tsy tianao atao aminao amin'ny andro hafa de aza atao amin'izao enao anatin'ny fitondrana zao tsy miteny hoe diso le fitondrana fa ny tiako tenena fotsiny hoe soa io rehefa miteny ny fitondrana zany aloha hoe any amin'ny toerana isan-karazany any a etonareo kosa de tsy azonareo atao manao fivoriany de tokony mba mipetraka amin'izay lelefa ohatrany hoe provokenyle mpanohitra le fitondrana de ataony mihitsy le zavatra tsy akeny'ny fitondrana de iny amindray rehefa aveo no entina anenjehna n'le fitondrana araky le valiko kely moa ny teniny namana maherlanto teo tamin'le resaka an'le hoe inona mamaiky amin'ny fifidianana sénateur ny raharampire ny ekonomia zao votsy ny karazany le ekonomia moa zany fiverako anazy a mbola tsy ataotsika angamba tsy izay aloha ny tema tsika androany a fa ny tiako tenenina fotsiny azy adinitsika fa ny sénateur de ny sénateur zany a de olona natao iandraikitra ny eny amin'ny collectivité territoriale décentralisé any mpanolotsaina ny gouvernement amin'ny institution ka ny tiako tenenina zany a ny resaka inona nefa ny tena mission ny any amin'ny CTD ny any any de tena ny développement économique et social le ka mandeha mandringa ny any amin'ny collectivité raha ohatra ka tsy alefatsika io a fifidianana sénateur io a raha alohany andefasantsika ny relance ka hitako tsisy manana amin'izay fa aloha aloha complet tsara lay collectivité territoriale décentralisé de alefa io relance io misy mpanolotsaina amin'izay fotoana izay a ary misy balise ireo a gouverneur reo ny ahy manko de tsy vao ny hoe démocratie azadino ane raha lafa zao e député ane reo olona sakatsakana antsika reo e sénatera ary azadino koa fa nisy confinement teto tsy hahafahan'le olona reo ny velatsa ino moa tena ilaivantsika anao parlementaire reo ny ilaivantsika azy de tsotsa hampianatsa kely aho io moako misy député tsy mahay ny asany zany misy toko atsy ny asan'ny député ny de mazava miainga aty izy le fantsofina aty naara-potoana na tsiara-potoana handinika mahakasika ny lalàna hitantanana an'ity firenena ty ao amin'ny assemblé de aoriany an'iny tsy maintsy misy tatsa iny any vahoaka ka zaho zany mahita hoe misy fotoana atsika ny hidiny ity fanjakana ty ary io mbo hidirantsika lalidalina kokoa le fanidina fa misy fanidina ara-pôlitika le izy rehefa dinina lalina mbola miainga amin'io demokrasia tsy fisiny io ihany de hany le olo ny sokatsakely ny lalana de mba manara raotsy miratirape an'izay fahabangana zay am'le tatsa vahoakany manidy zany ny fanjakana mandray andraikitra am'le mesure sanitaire am'le fitandrovana ny fiara aretin'ny vahoaka tamin'izy mbola nafana be teo iny manidyve zany ataotsikaoany a mbola ho azavaiko zay hevitsiko zay a ny sokajiko azy hoe manidy misy ifandraisana ami'ny teniny raha lamailanto ato hoe le fitantanatsika an'iny covid ino ao azo tantaraina fa tsy ara-dalàna tsy ara-dalàna tsy fahalalàna tsika miresaka zao manao akory ny covid eto amintsika za moako mbola tsy te hoany fa ho any amin'ny demokrasia aloha tsika azonao mbola hiditsany tsika inoako fa ny mpanao gazety mihoana zay misy lalàna ve milaza na député afaka mandika lalàna ny député nge mpanao lalàna izy ny voalohany a tokony anaja ny lalàna za moako te anontany hoe ino le lalàna nydikainy ny député avy any alaotra ve no any fianarantsoa izy nanao tatitra sa any alaotra ny fidy azy izy omeko anareo manko ny hoe demokrasia misy deux pilier izy io
liberté d'opinion, d'expression, liberté de manifestation. Voilà, ça fait des temps de cycle. Je vais vous dire, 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 na filo la valmana hakana tsano sakana tsika fetsika tsena dalana be izany demokrasia non fa io etape farany anisany etape farany fa izy mande par etape fa le eto ne mbo faneho akevitra fa novana tatsa vahoaka ny fidy anao vahoaka pakafy anao zay dia zany tetetetana raha tsy teno e miongana filo non resaka manana fa izany nanovana ny letatitra izy nanao demande ve teno e manao demande zay fa hanongana ny filo tsy zany kosa izy ane manao demande Hana, haneho hevitra amin'ny vahoaka. Dia rehefa tsy mahazo, ampetraka. Anjaran'ny fanjakana sy ny mpitandro filaminana. Jereo aloha, mbola ho anatin'ny fepetra ara-pahasalamana antsika izao. Na tsika raha anao tondresaka eto mbola mitondra ny kasiboza. Vao maika ve andeha hamory vahoaka an-dalambe ianao a, misy ny tsy voafetsy afaka anao kasibosy a, amparitaka ny arety amin'olona tsy voanarety. Fepetra ara-politika no misy. Hazavaiko aminao le izy. Fepetra ara-pahasalamana. Voalohany indrindra aloha misy anakiraiky angambany a ny fiantsoana azy dia hoe député an'i Madagasikara fa tsy hoe député an'ny Fahalafangana. Iny zany a mazava aloha iny. Resaka hoe fepetra tsy anatin'ny fepetra tsontsika. Manaja fepetritsika ka. Eto a dia miteny bon misy toerana nety lianina ny député, misy toerana tsy nety. Io moa zany a raha tsy diso ah raha ny lalàna dia ny préfet no mandehateny io hoe manakotanana tsy nandany préfet tany dia tsy fantatro za tsy nahita contexte tany aka misy tsy mety tany amatondrazaka zao nety tany tamatavy zao nety fianaratsozany tsy nety dia tsy haiko satria préfet no mandehateny izay zavatra satria zay ny asany raha ny hevitra aloha tsy hitako zay tena hoe menace tao amin'iny zavatra iny manaraka izany amaly ny namana Wilfrid ato ozy izy ianao hoe aka satria le resaka politika le izy zao a dia hoe ny anasany dia zao hoe raha nisy nanoano ity fitondrana ity koa za koa anisany tena mba anisany voalohany satria zao nisy hitako nety ny mesure économique ny anahy tsy dia le hoe ahoana loatra le hoe logikana chaise le fandimbiasana sianina fa le hoe inona no économie stratégie économique mipetraka any any ny anina voalohany ary zay mahatonga andraisana ho mpanohatra amin'izao fotoana izao satria hitako tsy mety le izy le ady amin'ny fanitrana ny ananky any foanany any itondrako azy e raha ozy izy nareo hoe esorina ny sénatera foanana ny sénat tsy mampaninina raha ozy izy nareo hoe aza siana député tsony rehefa izany ifanarana tsy mampaninina raha ozy izy nareo hoe andondray anangana institution vaovao a tsy olana amiko fa izao fotsiny ny tsara ve sa miratsy a ny fitantanantsika ny firenena eo amin'le fantrana nena eo foana zay mahatonga an'le discussion antsika tsy afa misaraka angereo mahery lanta ka justement fa hoe inona zany tokony sotomana le sainy vahoaka amin'izao fotoana izao resaka ve tsika hoe ny rova ny tena manara-penitra du pain et du jeu de resaka sena indray zany ve zao ny tena olana tokony atrehany eto Madagasikara ny anahy tonga dia any ny any apetraka anlisy contexte global aoka aloha apetraka ny fifanajana ny fahefana ministera tsirairay aby fa oka ny tanora zay mankafi sport a tia ny fanatanjatena zo ny fitoram-panjakana sy ny ministera ny fanatanjatena ny mampiroborobo ny asa izay sahany ny ao anivo ny ministera ny fanatanjatena fa oka ao anatin'ny tanora antsika aloha tsy tokony hoe anambany ny tanoraiany aloha no intéressant eto amin'ny firenena tokony priorité ve zany manao nisy apeteratsika koa ny asiny Madagasikara ma hoe fomandraza kolotsaina mahamalagasy zony ministera ny vakotra indray koa ny mampiroborobo sy miavance manatanteraka ny asa zay sahazan'izay raha mikitika rova izy amiko zany tsy hitako ny problema fa zany ny tantara mahamalagasy ny malagasy a miainga amin'ny cultura ny malagasy zay vao tonga hoe malagasy eo anivon'ny fivoarana malagasy manana cultura vazaha
Tsy de culture tsika ne ny culture vazasy ny lalana satria tsika misy ny atao hoe droit coutumier. Zay tsy ndresaka culture fa ndresaka vole. Fomban-drazana malagasy. Mbola mitoka amin'ny resaka vole tsy ianao manko. Zazany mbola hiverina foana anatin'ilay resaka politika. Dia nanonona moa I namako mahery lanto teo a hoe ny rova ve sa ny inona. Le izy ny problema rahalahy eto amin'ity firenentsika ity a tena marina le teninao hoe ohatra tsy de voajery loatra ilay ekonomia fa mahazo vahana be a ny resaka politika ary ao anatin'le politika de eo amin'ny resaka seza le araky le voalazanao zay ka rehefa miresaka politika koa aloha mila tsy mahatsara velatsy e rehefa miresaka politika ianao de miresaka seza zay fa ao anatin'izay ianao a iza ny olona mavita iza ny tsy mavita raha ohatra moa io safidy ny mpitondra iny tsy de hidirantsika lalina na azo resaka rova ianao teo za tena mahasamy teny a hoe ny olona loatra an'iny président Andrajoelina iny a de olona ny communication ary nisy message mihitsy ny paseno maly za mana zana anaraka an'le izy nisy lapana korotao sitomoko amin'ny resaka politika izy fa tsy hiditra any amin'ilay resaka rova a nisy lapana korotao ndray manjaka miadana ndray a besakana tadidio tsara fa misy tantara manokany besakana fa ohatra ny takonan'ny olona foana io tantara ny besakana io a fa le manjaka miadana sy ny andrina merina sy tsy manavakavaka karapokoa amin'ny resaka an'izay zay foana matetika ny resahana fa tadidio tsara fa tao amin'io besakana io tao no ny volavolaina ny convention de 1806 tsara ny mpanao tantara mahay an'izany tsara inona le convention de 1806 a unification ny malagasy izay niketriketrehany ry mpanjaka andrenampony merina zany hoe le message hitako omaly zany sy le efa tamin'ny zoma zafadridra le message hitako mipasen'ny président zany tamin'ny zoma iny a de hoe ray a rova ho an'ny madagasikara de ilay a lapa besakana raha azotsika tsara zany a le lapa besakana unification malagasy ny tena pionizy tao fa saingy indrisy eo amin'ilay resaka politika ny tiako tenenina raha amin'izao fotoany izao zany ny président de la république de namerina ny époque tany amin'ny 1810 tany amin'ny 1806 a hoe aloha hitambatra aloha madagasikara apaisement zay demokrasia zay fa ny faharoa tena lehibe ao anatin'ilay izy de ilay hoe fanajana fotsiny le lapan'ny manjakamiadana ho vakoka ka ny tiako tenenina zany eto de hoe na inona ny zavatra misy a raha vao tsy milamina ny ara-politika de tsy maintsy korotana foana io a ary zarany vazary io tsika mikorotana ara-politika io a atonga atsika tsy mba mety hahafehy ny ekonomitsika zay no mahatonga anay zany eto a hoe aloha ho matimatesany ity zavatra ity aloha tena toanana ity fandreselahatra sy lalatsaina ti ny filoham-pirenena hitondrasana nyity firenena ity satria hitako hifamatotra amin'ny tantara izy io ny toy ny iny zavatra iny zany zao a no andrasantsika itoy andeha ho any amin'ny demokrasia tena hoe hampiavana ny mpanao politika atonga mpanao politika miavana zany moa sarotra ihany ny miteny azy fa ny tiako tenenina fotsiny hoe mba hifanaja amin'izay mba tena demokrasia tena malagasy politika tena malagasy miainga amin'la fifandraisana taloha zany no tsara hovoizina fa raha ohatra ka izao zavatra zao hoe resaka esprit revanchard hoe satria ianao ny nanongana anahy tamin'ny 2009 a de tsy avelako ianao raha mbola ianao no mitondra eo a de ohatran'izay foana ny zavatra ataotsika de ampiasaiko indray aloha ny atoko politika tsy ny karazany tsy laminy ity firenentsika ity miresaka apaisement foana fa nga misy mikorontana ngay to mahatonga an'le olo miresaka apaisement foana tsika aha le korontana aloha tena misy fa ny anindiako azy avy amin'ny fitondrana le izy tsara halalany namana reto miresaka rova tsika teo korontana sa ny mpanao korontana le korontana mihitsy satria zao anjasy fao zavay toanako zaeiko zay a ikasikarova tsika mbola enjiky ny demokrasia any any zany tsy le rova havaozinao amboarinao any any tena olana eto e fa le fifampiresahana fifampiantsoana am'le olona tokony hantsoina anatin'le izy mihitsy ny olana eto de izao menao tsiny an'zany amiko manokany ny mpitonja no maiko tsiny tsy ho nitsangana e reo anjina be dabe reo nytaky nanakina raha tsy raha natsoinao de ny aloha e hoe atira nga misy projet a mampitonja anay
Fa hanamboatra zozozao zay a ka nareo le manakaikaika an'ity nareo le taranaka ka ahoana ny anovana azy zay zavatra zay tsy misy lomnoir le andrina be dia be tenentsika io moa tsika moa samy tsisy andrina eto e andrina ny Antananarivo satria za mahita andrina anao ary miteny hoe tsy mety io mahita andrina anao ary miteny hoe mety io ka izy amireo le tena ka zay le mazava ny le teny gasy teo hoe tsy ampy a midika hoe tsy ampy nanao nge ny fitondrany fa ny tsipotsipo avadiky ny politika le zavatra ohatranyio ianao zany efa anao zavatra vakoka nasionaly ohatranyio ny politika aloha primo any amin'ny sandokinao any fa antsoy le olona manakaiky an'io zavatra io na dia tsy mitovy firaikevitra politika aminao zay le tsy nisy e ome prof anao ome prof anao toanako ny hevitriko toanako ny hevitriko tsotsa le izy mitena ane reo olona reo e zahay tena tsy natsoina mihitsy andraso aloha ametra-panontaniana aminao a tsy miditra amin'ny ady any tranon'olona piray foko ny fanjakana fa projet de l'etat no ataony vakotra ny madagasikara io a manamboatra ny ataon'ny mpitondra de zareo no mifandamina oanatymatoa misotra be avyany mifarafangana ny maty ao a ny antso lafo valonosy ny filoham-pirenena andao anareo ampanjaka rehetrarehetra ho tonga tia anome voninahitra ny fanamboarana so de diso le formation azonareo le vaovao azonareo le olona tonga tao ane raha mise misy olo tsy ampanjaka akory fa mitondra imini tenaa mitondra imini tenaa lalatsika an'izany misy olo tena ny ampanjaka izy de ampanjaka zany ny ampanjaka zafosora aloha de fantatsaina so de mba efa orsuge koa tsika zany aoanatinyzao le izy de hoe ors suge loatra ohatra mampagaga ihany le izy za moa tsy de mahay loatra ny resaka fomba any io fa misy zavatra mba hatahoraka ihany raha ohatra moa zany a io anao de tonga nefa hitondram-panjakany a ikasika fasan'olona ianao indraindray tsy miara am'le taranakle olona ao akory ianao de kasikasianao le fasana de nisy ororo tamo tamre de nisy zany zao a tamin'ny lakamisy moa iny tamin'ny lakamisy zao nisy zavatra setroka be za tsy de hitany tika ny setroka fa hitako fotsiny le setroka de nisy olona maty tao misy hitrany hoe andrina maty ony zany de eo zany a de mananana hoe raha zany areo tany za matahotra matoto ihany aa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 a
mamahery lanto anao matanora malagasy anao fa ny hevitra no eranareo ny fanjakana no mampalahelo anay hoe mbola hodinareo fanina ny zavatra mianjady amin'izao tontolo izao ankehitriny tsisy firenena n'iza n'iza matanjaka eto ambonin'ny tany a tsy mandalo krizy ekonomika noho ny fisiny ity arety mandringana sy mandoza tsy hahafahan'olona mivoaka ny trano, tsy hahafahan'ny enta ao amin'ny firenena anankiray mandeha mankany amin'ny firenena anankiray, tsy hahafahan'ny enta avy eto Madagasikara ohatra ny lavanila zao tsy afaka mivoaka ny nosy any lavanila satria ny sibera satria izao zavatra izao raha ohatra ianao ka firenena manakarena farana aloha farana manana reserva strategique aloha manana reserva strategique ianao dikan'izany a hainao ny anaovana an'iny raha ohatra ianao ka firenena intermédiaire ka mba misy mbola fahatokisana dia afaka ianao manao OPA mandefa obligation ianao dia iny a no milomanao a ny tekarena relance zao zao tsika anisan'le firenena mahantra indrindra tsika zany le mangataka any banque mondiale sy ny FMI dia mangataka any amin'ny rehetrarehetra any fa ny zavatra mbola masosotra amin'izao inona le stratégie de relance économique mipetraka inona mesure tampon mba nyconsultena ve reo olonareo tsy resaka zay ara-tokarina zay foana zay manko le tiako tenenina hoe aloha le ara-tokarina io fitsika anaovana débat manokana io actualité nationale anisany azy zany mba manana ny hevitra koa raha ny resaka ny relance zany a no resahana io moa ny voalohany indrindra aminany de io a ny zavatra mba angatahako amin'ny fitondram-panjakana dia ny anaovana ny atelier de concertation nationale mihitsy amin'izy io satria io zany bon départ atsika amin'izao situation zao a hametrahantsika n'ilay a autonomia régionale eo amin'ny resaka ekonomia indrindrindrindra de samy manana ny spécificité dia no samy mitrandraka any anazy iny tsy ataoko lava iny satria manjary very ny fotoanako atao amin'ilay politika ny zavatra tiako resahana fotsiny a de hoe ny insécurité ny insécurité ny insécurité ny tsy hoe raha ohatra manko ka raha hoe tato anatin'ny fitondrana ny andro rajoelona indray ny atao hoe nisy ny insécurité dikan'izay zany zaza roa taona zany dalo fa ny zavatra misy a efa tarazo efa nisy tany aloha io zany hoe nisy zavatra be dehibe ny zavatra misy eto a izay tsy nyrarahin'le teo aloha de le ao ariana mandimby foana ary tsy mbola vao tamin'ity adisan'izany fa ny fitondrana teo aloha koa nandimby ny tsy mety ny teo alohany ka izay zavatra zay le défi ngeza be tokony ataotsika malagasy piraitandrazana hoe tsika ve zany voatery tsy maintsy ifamelo kobay hoe rehefa ohatra ka tao a hoe mandeha zao ny covid de rehefa naka mesure ny fitondram-panjakana de lazaina fa hoe fanakanana ny olona tsy any ho hevitra fa maninona raha mba hoe zay aloha ny atao izy ny fitondram-panjakana io ny mpanohitra dia manome hevitra manao critique constructive ary ny mpanohitra ihany koa dia manana ny programany de iny programany iny no entiny justifieny a entiny anoerana n'ilay fitondrana ny tiako tenenina zany a raha ohatra ka resaka insécurité tsika tena marina fahantranany anisan'ny mahatonga insécurité fa ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana betsaka loatra isaky zay etsi-bahoaka mandeha dia manome vahana ny dahalo ihany koa ka raha izao koa zany tsika toizy atsika amin'izao etaeta isorana moa ny vahoaka fa ny vahoaka koa nefa hita maro ny mpandrangitra ny vahoaka onoa nareo mahatsapa hoe mety misy krizy ka zao sa hoe ahoana mahatonga anao milazana zany amin'le fomba firesaka reo le fomba firesaka zany a amin'izao le hoe sakana nareo ne milaza misy korotany nareo no laza fa hoe tsy mbola naheno mpanohatra zao laza hoe mialina tsoely namana mahery lanto zao a ny resaka ny sujetsika teo zao de hoe nisy korotana tao a Fianarantsoa satria tsy namena lalana ny député de Madagasikara anao tatitra zay nandraisana le zy hoe korotana fa ny fitandrompitandro filaminana nanakana an'le nanao ny asa nanakana an'le izy hoe tsy miatsy ara-dalàna de navadika nykorotana zany hoe raha jerena le izy zany a ohatrany hoe tiana le hitarika an'le vahoaka ankolaka ny tiana atao mpanao politika ane mahafantatra zany tsika tsy anao mody atala am'izany zavatra zany fa ny tiako tenena fotsiny de hoe raha ny etaeta raha ny zavatra tiana atao satria hoe zay de tsy anaiky an'izao
Zay de tsy maintsy tsangana any anarabe nisy mpanao nisy tao amin'ny mpanohitra nanao an'izay fanehokevitra izay ka raha izay izany no entina de hitombo foana izany a raha sanatry ny vava moa izany ka izay ny tondrasana an'ity de hitombo foana ny insécurité fa ny insécurité a de ao anatin'ny apaisement politika ihany koa anisany mampienazy anisany mampiena ny voalohany fa raha ao anatin'ny korotana tsy man tsy mampiena ny insécurité izany zavatra izany Et miresaka insécurité va tsika teo izany. Marina fa tarazo le izy fa azadino nge tsika nampanantena vahoaka hoe fanovana. Le voabola ra fanovana mako aho tena hoatrany gaga ihany rehefa mijery le fanovana hoentiny ty fitondrana ty. Asa angamba hoe hanova hiharatsy hoatrany le demokrasia lasa tsy misy amin'izao io. Za zany mahita hoe insécurité. Moi, je suis un fils de la maison. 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 Je suis un fils de la ni mesure à reste dans la sécurité. Militaire, c'est une phase. Sans ça, ça va se mettre. Mais tabata, pas son mandat, madame, qui t'a si caillou, amène à manger. Dimbaïta l'a fait au vélif, tu n'as pas la carte à la télé souscrire, tu as mené l'oul. Fallo, ça m'y aïe, les dahalom boula tabata, boula tis fanouvana, l'oua tit. Boula, boula tsinouva, les taras, la zéno teo. Boula yé, n'a si comme je fitou d'un azo. Satria mironga tsazay tsizy io ara izy efa miampy an'io fanolanan-jaza io koa miampy be izy zao fantanina fantanina napetrako aminao a ny firenena anankiray raha vao manjaka ny fanoeram-panjakana dia tsy maintsy morongatra ny insécurité avy aminareo mpanohitra io a ny mahatonga izao insécurité eto Madagasikara satria nareo mihitsy ny isan'andro vaky izao manembatsembana ny lalana izay voahany Fitondra panjakana on a une crise. Tsetsika koa izy nazahoana an'iny. Dia inona javanisy nangina izy. Nijery hoe inona ny lesoka, inona hanavoazana an'ilay politika anay. Nareo anie navela malalaka. Tsisy nanohitra anareo izany teo. Fa nareo mihitsy ny mivoly olana ao aminareo ao. Aboaka anareo olana aloha. Io kolizia ataonareo amin'nyamin'ro vao olanasampanohatra nge zao teo. Le izy nge resaka misy problema strukturel ihany. Aux îles n'arrivaient en sécurité, monsieur, madame, n'a pas nous, nous avons mis des gens. À côté de nous, nous avons mis tant qu'il y a un coup de tiroua, et Fanny n'a pas eu un moyen de défense à Malakas. Raoua, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit parachute, tu as dit que tu as dit que tu as dit parachute, tu as dit que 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 tu as Tu fais au fil tourner un radio la zone Michel a trompé tout Madagascar. Nanum que tam naza ouch kafale vantena défanistal tetu. Nanum kanaza ouch kafale vantena défaniskere tetu. Aso lu fawafi. Nanum kan nisin fale vantena défanisi nikere tetu Madagascar. Misin fanasazina vojanari. Aza tawatim zay raize. Fan tour marka mbarakwanarewa. Raha mbola iaina amin'ny lalànam-bazaha ny amatotra ny mpitandro filaminana gasy tsy maintsy izy foana ny insécurité fa tsy maintsy miverina antsika ilay lazaiko to aloha hoe droit coutumier misy dinam-piarahamonina nataondreo razam-betsika na tonga ny malagasy teto tsy afaka mifamono tsy afaka mifandatsa-drà
tsy afaka mifangalatra fananana, tsy afaka mifampijabaka mifangalatra fasana. Raha io dina mpiaramonina io no tsy aparitaka ao anatin'ny roa amby roapolo faritra na faritra telo amby roapolo tsy fantatro dia tsy anana mpanampy ny mpitandro filaminana fa tsy ny mpitandro filaminana irerenge no aharaka ny zavatra any antsefatsefatra amana. Tsy azo dia ianao mpanohana fitondrana dia ny zavatra tianao tenenina nefa ny dehoatra amin'ny teny hoe foana ny valeur républicaine. Satria raha ohatra ka no an'izany zavatra any ange dia foana ny tribunaly. Tsy midika koa hoe ny fisiny dina mpiaramonina mana foana ny tribunaly fa ny dina rehetrarehetra ange azo homologena. Sadinge zao zavatra tokony tsy ara-dalàna. Ny dinany nomologeny fitsarana. Oui. Dia avy eo ny dinany indray manatitra any amin'ny mpitandro filaminana dia mpitandro filaminana izay polisy judisiera no manao ny déferment mankany amin'ny fitsarana. Jereo ny toerana misy andreo fa misy filaminana. Na misy akta krimy tsy maintsy tratra. Misy an'izany ny any Antsimondrefana. Misy an'izany any amin'ny faritra. Antsimondrefana zao menavoso. Fitovavafito vinaniny a. Tonga dia manapa-to. Tsy manapa-to. Manana olona fantatra akaika miandrekitra an'izany dina zany a. Mety fantatrao angamba zany branco mangoky zany miandrekitra ny dina any amin'ny faritra Antsimondrefana. Fa dina iny no ampiasainy fa raha dina sud-est tonga dia manapa-to. Ny any amin'izao dina zany zavatra hovesiko amin'ilay tenin-dralahato fanovana le hoe fanovana tiana tenenina. Ngamba atsika voalohany aloha misy mise au point kely tiako mba atao e. Voalohany indrindra zahay eto tsy misolo tena fitondrana. Aloha tao mazava ny resaka sao de manao usurpation eto fa zahay zany a dia mpanao politika manohana an'ny filoha repoblika. Aloha tao mazava zay an'izay fa sao de lasa ataon'ny olona manao usurpation eto tsy tsara. Ka ny fomba fahitanay anazy zany hoe zahay reto le mpanohana avaty ivelany sady mame sosokevitra no manohana satria fantatra ny tena ihany a ohatrany ahoana ilay fitondrana am'izao miana zay sosokevitra omenareo zay ve ny fitondrana io zany namana Abrahama dia everiko a devoir citoyen no atao eto ianao a manohana misafidy ny anohana an'la fitondrana safidy ny anohana ny hevitra la filohan'ny repoblika ary mbola tsy voalohany ananao an'izany nareo mianadava volombelona zany tsara tamin'ny fitondrana ny herirajaonarymampianina dia anisany nanohana zay zany le style koa ao anatin'ny politika manohana an'izay fitondrana eo enono ny hevitrako tsara tsy enono ny hevitrako mba fa afaka didy a eto a zany zao dia manohana indray ny zavatra tiako tenenina zany dia hoe le fanovana tsy mpanao magie akory le filoham-pireneny ka anatin'ny roa taona ianao a dia vita fanovana ary ny fanovana dia misy processus ary tsisy olona mihitsy nanapo hoe oero taona ray manindritra ao anatin'ny efa taona mandany filoham-pirenena io lany amina aretina anankiray na izany na tsy zany ary mbola tsika kosa tokony mba mahay mankasitraka satria amintsika amin'ny resaka izao ny zanaka malagasy madinika any ambanivohitra dia mba mahafantatra n'izany hoe W tsara fianarana tsara na inona na inona ny zavatra hotenenina fa amiko zany a efa fiatombohana am'le fanovana tsisy miteny mihitsy eto hoe afa-po na hoe tanteraka satria na any aminay any ambanivohitra aminay ny mbola misy ekôla tena mbola mipetraka ambonin'ny tany ny mpianatra zany zany le défi izay tokony hoentina eto amin'ity firenena ty ny lazainao teo tamin'ny resaka hoe HVM ny problèman'ny HVM ane rahalahy ary eto a dia mba mitodika amin'ny andriamatoa filoha Andry Rajoelina fa ny problèman'ny HVM ane de tsotra e tsy ny eno an'ireo mpanohana avaty ivelan'ny président hery mety ataoko hoe président hery fa ny tena loza de ireo olona manodidina ny président hery dia manilik'olona ary tena maniliky ka am'izao fotoana zao reo le olona mpanilik'olona tamin'ny fotoana androndreo no tena mahay miresaka be mahay miteny be le olona manodidina zany a indraindray tandremana ihany satria misy ny olona mety manao tsara resaka aminao izy fa mety tsy masamy teny ny tena marina aminao ka izay zavatra zay natonga anazy inona nyafaranyza zany mahita mbola mitrangy zay ary tsy mamenatra ano miteny an'izany fa ao anatiny reo mpiara-miasa amin'ny filoha ao anatiny de tena misy olona manilik'olona ary masamy teny mihitsy a eto hoe izahay mpanohana ny hevitra ny président de la république de tsy zareo mpanohatra no mpanenjika anay fa ny olona ao anatiny any
Nous l'avons atteint, mais puis à chaque compte fait que c'est une caraza. Ni tu te nènes de où aller ou bah yalana les avatars simet na tante walou. Fati voter les femmes nous on a y est un petit plateau ti. De simet yo amena tuera na zai. Fa tena manzare nun. Quand tu te nènes na zana, m'empêche que fitunda panzakana. You insécurité you. Na you resaka du fapenara ni wa. Dia tena tokony ho mafisina mafy ary nitadiavina dia tsotra aloantsika hiverina amin'ny article 152 amin'ny statut amin'ny constitution tsika miainga avy any amin'ny fokontany ny fampandrosoana. Ya nenanga mbanyantsika hoatsika teo fiana amin'ny zao zany fa mazava zao vaovao malagasy ny fipetsaky ndara ny fitondrana namana rehefa misy ady an-tsano zay de aza manantena fampandrosoana intsony. Zahay zao zahay eto mijery iza miady an-trano efa miady an-trano zao a ny olom-pomba ny fitondrana satria zao zao ny antony lazako an'izay nareo eto efa milaza zato hoe misy fanilihana zay lesoka ratsy zay foana mako ny olana teto zay lesoka ratsy teo aloha ihany a nolovai ny fitondrana vaovao asa angamba zay le fanovana anareo any matsapa fa hoe efa misy sahady a ny fanilihana. De zahay zany ho anay zay mpanohitra tsy maninona zay toerana mahafieranay atinay mihitsy ianao ve sur miteny amiko fa ho ampanohitra tsisy fanilihana hatsetoaoaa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 
ny député Timma isanandro vaky zao a tsy mavita ny adidy ma député ny fitianan'ny vahoaka azy a ma député de Madagascar azy amin'ny faritra tsirairay ny aviny fa de manaratsiratsy manasavangy manabataba miteniteny ny fitondram-panjakana anatin'ny eno aman-jery ny asan'ny solombavam-bahoaka jerevo ny article 63 ao amin'ny lalam-panorenana fa afaka manohitra ny solombavam-bahoaka anankiray na maneho hevitra na manalala ny latsabato amin'izay hevitra posany a tsy azo enjena tsy azo samborona tsy azo gadraina fa tsy isan'andro lavareny ohatra ny ataon'ny depitenareo depute de Madagascar Fidel Razanapiera efa tsy haitsony ny kasikety hoentiny hoe Fidel Razanapiera ray ato a mpanao gazety avy ary aoriana mitatasika tsy misy point tsisy virgule ny avy ato a droity a depute de Madagascar ny avy ato andrefana de tsy haintsony hoe zay ve ny nametrahany vahoaka anao avy any amin'ny toerana na voafidy anao depute fa tsisy limitina fa ny fanjakana ne ny filoham-pirenena nge de filohan'ny andrim-panjakana tompoko lasy tompoko vazy voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenantsika zany de mila petraka izany fifanajana amin'ny mahasambo autorité izany fa tsy midika kory raha hiaran'ny lalàna nareo ny fanitsakitsahanareo ny lalàna de ilaza anareo filoham-pirenena diktatira tsy diktatira izy matombo la afaka manao ny ataony ny depute rehetrarehetra fa kosa misy ny bar misy ny barema izay azo atao misy nyresaka izy hoe matizo kely fa lasa matady anao dialogue nareo rolahy ny zavatra tiako resahana zany amle hoe miady atrano sy ny karazany za aloha mbola tsy mahita hoe miady atrano ny fitondrana satria tsisy ataontsika fotsiny zany zao tsisy crise institutionnelle eo jereo tsy jereo fotsiny zao a ny atao amin'ny assemblée nationale araka le voalazanao a majorité ny antokon'ny fitondrana angamba tsy mifanohatra amin'ny présidence ohatran'izay koa ny ary amin'ny gouvernement angamba zay aloha a somary ahitsiko kely fa mety faniriana zany mety faniriana ny anareo aingy anyreo mba hiady an-trano fa tsy zay aloha zavatra misy manilika anareo ny ao anaty le manilika manko a andraso aloha fa zazay tsara zafady mo teny gasy mazava le natao ka zahay avaty ivelany ny olona ivelany tsy ao anaty trano dikan'zany mpanohana ny fitondrana avaty ivelany le mpanohana mihitsy no miady an-tsara aza terena andehany am'le hevitra anareo ny ao an-trano manko zany zareo anatin'ny fitondrana zahay manohana le aty ivelany zany any raha zavatra hitanay avaty ivelany zahay de mafana foa manohana ary zao miakatra amin'ny plateau fa ny ao anatiny no misy manilika tsy midika rehefa manilika anay avaty ivelany le olona ao anatiny ka hoe miady atrano zareo ao anatiny mety ampy an'zareo a ilay fifanohanana ao amin'zareo na hoe mety zahay avaty ivelany koa no tsy ilaina zany ane zavatra possible zao aloha zavatra mampalahelo anaalahy tsy hoe manapaka ny teninao a nareo a no sisa miaro an'izao fitondrana zao nareo le aty ivelany eny fa ny ao anatiny ange efa fantatsyaeefa manomboka vizana safidy manomboka vizana ary zay tena igagako anareo reto zaolasa mbola tsy vitaaaaaaaaaaaaaaa zay problème mange tonga zao a de io a misy gouverneur io gouverneur io a mena budget na 2 milliards de nefany a zavatra mpanaovina an'le gouverneur a tonga avany président de manome hoe aame antsika vary daholo ny malagasy ray manontolo fa gouverneur miangona andrihatra ao ny député ny maire président fokontany ka izay zavatra zay ko a ny tokony mba mijery le olonareo hoe anjarany ange izay mpanohana fitondrana io izy mena andraikitra io a izy miditrosy io no tokony manao interpellation any président république izy tsy milaza hoe tsy manohana ary normal raisiko ohatra zao député brunel sy ny député hafa hoe tena mijaro zay fa zay nge vompanvahoaka ty ozy izy ka zay teneniko hoe atao lafika ny ao anatinyizyanao le fitondram-panjakana diso bletsika raha ohatra fa nome tsiny nisy olombavam-bahoaka eto Madagasikara fa le izy ane tsisy tsinytsy olombavam-bahoaka zao zava-misy zao e fa le fitondrana mahefa mihitsiny no mampandainga le solombavam-bahoaka azavaiko aminareo le izy tsisy amireo depute reo tsy mangetaheta fa mpandosoana any aminy hitatsika ny tabatabanyzareo amin'ny assemblé eo isaky ny misy fionanao amin'ny gouvernementa de mitabataba ny depute
Apotsana ihany amoron-dava izany anie azavaiko aminao e. Mba miady ihany le député. Ah, miady député tsy liva. Miady izy fa le fanjakana mody manaiky. Fa tsy manatanteraka. Izay anie tena mahagrave an'ity fitondrana ity. Izao no mahatonga anjera lahy. Be manaiky fa tsy manatanteraka. Izao no mahatonga anjera lahy. Amiko tsisy tsiny. Enao a, enao député, enao député a. Tsy tokony ianao a anao promesse na infrastructure ny propagandanao. Tsy andeha anao fotodrafitrasa ny ilananao. Jerenao anefa ny zavatra hita. Ho avy zao ny loi de finance. Andraso ireo aloha. Ho avy zao ny loi de finance. Ataonao fonds local de développement zany. Fonds local de développement. CLT. Ah, ny fonds. Kazay hoe teneno. Ny fonds local de développement iadivan'ny député entina nanataterana an'ilay izy. Satria ny député zany ny ady an'io. Fa raha ny tena tokony ho izy a. Dia andehanao lalàna izy. Eto miteny aminareo fa ho avy zao ny fasafasy ny gouvernement sy ny député. Ny zavatra misy aneky raha ao amin'ny constitution dia ny question réponse fa tsy hoe doléance réponse. Ny zavatra misy a rehefa tonga ny fasafasy tsy mame an'ilay fanontaniana ilay député hoe maninona ny tsy vita ny zavatra ohatran'izao, ty le loi de finance, ty le projet tao a, aiza le izy? Tsy izay amboarany lalàna any aminay. Mangataka zay andre tsy atao angataka enao fa enao a manaramaso ny fiasan'ny gouvernement ka miala tsiny a raha ohatra ka hoe enjehin'ny olona ny amin'ny le député satria izy no nitaizany le député hoe satria te olany mandany amin'ny miliara mba ho député za amboariko ty lalany ity ataoko ity de rariny izy raha mifototra amin'ny le zavatra zay ny zay mahatonga anahy iverenako le resako ary amin'ny voalohany itsika mpanao politika ho a aloha mba tena iverina anaja tsara le atao hoe règle de l'art ao anatin'le fanaovana politika fa eto amintsika anie zao lasa mpanao business sisa zao no milatsaka ho fidiana satria na ny antony resa-bola zao no resahana rehefa tonga ny fifidianana ka avy ndraiky koa zao tsika andeha ty fitondrana na credit milaza anareo fa hoe ah tsy mavoly exécutif sy ny karazany tsy tompoko tsy ny exécutif mihitsy no milaza any amin'ny député hoe rehefa manao propagande ianao dia ampanantenao fotodrafitrasa le vahoaka izay izay fomba fanaovana politika izay no tokony ho vantsika ary ohatran'izay koa ny mpanohatra oka re rehefa ohatra ka mangataka lalana ianao ianao mbola tsy amin'ny fitondrana avy tamin'ny fitondrana ianao teo a io nataonao de zao ianao tsy amin'ny fitondrana de rehefa tsy amen'olona lalana ianao a de mipetraha mitadiava fomba hafa hanehonao hevitra fa raha vao samy iziriziry amin'izay tsika de eto foana zany tsika mianakavy fa tsy ame ohatra tsara ho an'ilay faramandimbitsikaanomboka maraparantsika mitodika any vaaolana amin'izay ma mialatsiny mialatsiny aloha marina fa tsy izay ny asan'ny député fa kosa so de adininao ny député ny misolo tenany vahoaky raha misy hetaheta-bahoaka any amin'ny any sarotra amin'ny député kosa aloha ny hangina satria ny fitondrana mahefa mody jamba mody marenina tsy manao n'le izy ka amiko aloha sasany député any hoe ho mpizarazara vary any amintsika any fa mahita lefa hatsam-bahoaka izy de tsy maintsy manao fa ho feranao ve le député hoe hamola vola lalàna de tampotsy eo aha aoka kosa fa le izy ny tokony hanomezantsika tsy ny le député de tsotsa le député tsy tokony hipetsaka izy mahavoafidim-bahoaka azy tsy hoatran'le kofehim-panara-panjaitra le olom-boatenjy manko eto Madagasikara kofehim-panara-panjaitra lozika be zay rariny zany fa anao député kosa mijoroa hoatran'le namanao reny na inino na mpomba ny fanjakana anao mijoroa rehefa mizavatra tsy mety zahay fa mahita an'izany be dabe be dabe ny député mpomba ny fitondrana sahy mamoaka hevitra mivolany zavatra tsy mety miteny zavatra tsy marina zay kosa no anomezana tsiny azy ny anton'ny lazana an'izany manko nisy namana teo nitsikera la député ty ma tsy asan'ny député tokoa tsy ley izy fa la député raha mangina loatra koa de matory amin'ny assemblé ao aha tsy zay ny fidianany vahoaka azy fa mba hitaky ny zavatra ny etaetany ia tapitra sady ny fotoanantsika tamin'ity andro anty abrahama fa to mazatra de metsika ary amin'ny itravy izy ireo tondra nafatra ho antsika mpanaraka ny fandarana ny anao moa zany a ny afatra homeko ny vahoaka malagasy a aoka aloha anareo mba tsy voarebirebe ny mpanohitra amin'izao akatoko ny fiahinana sarotra fisian'ilay valanaretina izay mandripaka an'izao tontolo izao ka hiteraka korotana an-dalambena ady an-trano fa tsy vahaolana intsony izany fa miezaka ihany ny fitondram-panjakana manao zay ezaka vitany a amin'ny famahana ny krizy izay hiahinany vahoaka malagasy ary aoka koa ny mpanohitra mba samby hametraka ny fitiavatanindrazana fa tsy hiketrika hoe na hikatsaka lalana hampiadina ny
fiarahamonina mahasamy malagasy satria samy tsy mahazo tombontsonge ny vahoaka fasandrasa irana zao a raha nitinao izy anao fandikan-dalàna dia hiaran'ny lalàna indray izy a dia lasa tsika foana no mifamono eto iza mono nahazo tombontso lesona ho an'ny président Ravalomanana ange zany azadininareo ange fa président Ravalomanana nampigadra olo arivo sy efajato teto Madagasikara manamboninahitra rehetrarehetra avy any amin'ny provinsy général colonel ministre premier ministre fa ni dépasseny andriamanitra zany no mba tsy hisiany valifaty ara-politika eto amintsika napoitin'andriamanitra tampoky ny filohan'ny repoblika zay nitantana ny tetezamita tamin'izany namoaka an'ireo olona reo avy any amponja tsy vidovikevitra politika tonga teo koa ny filoha Rajaomaro Mampianina mbola nisy koa izao fanagadragadrana olona ara-politika ka zay zany miangavy hoe ny filohan'ny repoblika tokony anana fitoniana ny fitondram-panjakana tokony anana fahendrena ny mpanohitra hodiniana ny fomba anatanterahana ny fampihevanam-pirenena tsy ho ela mba hidirantsika anatin'izany instabilité politika eto Madagasikara ia za dia mandray hevitra mitovy aminao zay ny hoe tena ilaintsika instabilité politika ka ny anandray nefa mba tsy hisiny izay zavatra izay dia mba nyzavatra tena angatahako tena andadizako mihitsy ny ho anatrehan'ny olom-boafidy indrindra ny olom-boafidy IRT ny olom-boafidy zay manohana ny président repoblika mba teneny ry izy fa misy zavatra tsy mety ao mba hievitena sanatrehan'ny vavaka isy ndray krizy tsy haiko na ny opposition na ny iza ny anao azy dia hitarasika eto ndray firenentsika mandritry ny antaona ka zay zany mba tena mba angatahako hoe anjaranareo manao interpellation satria izy zay koa mba olom-boafidy ianareo dia mba ataovy zay zavatra izay a mba hitsio filohan'ny repoblika io ao anatin'ny contexte républicaine zany zavatra zany ary asany solombavam-bahoaka hafatsa farina aloha dia ampitaina mivantana any amin'izay matofiloha miangavy ianao nzay matofiloha aoka zay le fampanantenana isaky n'izay mahazo micro mialatsiny satria ny antony a efa be da be zay zavatra nampanantenainao anay vahoaka zay ataoko angamba ny fanatanterahana an'izay no tokony hirosoanao amin'izao satria raha vo be da be loatsy koa ny zavatra mpanantenainao de lasa ho gaga ihany ny vahoaka anao nampanantena tamin'ny propagande tamin'ny fampelezakevitra tamin'ny latsahanao filoha ataoko angamba zay zavatra zay raha misy mba tanterahinao fotsiny na dia na amin'ny ampahany aza de efa mampamirapiratra any Madagasikara maromaro izy zay isaky ny faritra nampanantenainao eto koa ao de mitodika amintsika olom-boafidy indrindrandrindra fa solombavam-bahoaka sahiatsika mitsangana mijoro aza manaiky lembenana rehefa misy zavatra tsy mety eto amin'ny firenena tso ho azon'le fitenin'olona hoe boaty aletra sanatsy ny vava ho antsika vahoaka moa itodiako manokana tsika tanora mitsangana mijoroa atsika lafa misy raha tsy mety amin'ny firenentsika to eto tahotsy zao enga ho any mitsangana misahia miteny naizanaiza ny tany misy anao mitenena anao mitsangana fa laha zao zavatra zao no mitohy sanatsiany vava hisy ny explosion sosialy dia tsika ihany no taraiky eto ka mba hisoroana an'izay mitenena atsika mba hanentana an'izao fitondrana zao fa manao be marena zao fitondrana zao ny anazy zany voalohany indrindra dia tena mandrisika anao a monsieur le président toizo a ny ezaka efa natao le zay tsy manao ihany no tsisy mpiteny fa matoa ianao misy mpiteny a manao ianao zay ary raha misy olona folo eo raha ny dimy tsy mankasitraka mbola misy dimy a manohana anao za velom-panantenana tamin'ny zavatra ny somaly satria ny lapany besakana dia fanantenana lehibe iny zavatra iny ary misy mesazy iny lapany besakana dia noraisi ny filoham-pirenena an-tanana amin'ny anarany sy ny ankohonany a nanamboatra azy ary teo alohany mihitsy izy ny kabary amiko manokana zany a misy mesazy ngezabeny a eo amin'ny firaisakina antsika malagasy
ary ndridridra mole hira izay avantamatavina taotao iny dia tena mampietsipo ny toy ny zinia no andrasantsika ny zavatra nakiray fotsiny dia tandremo andrematofolofa tao anatin'io lapany besakana ny tokananao io tao ny voalohany voan'ny leteny andria masonoro no niteny anazy taony ny voan'ny leteny hoe mpamosavy malemy satria ny vina izay natao le araka le voalazako teo hoe le convention 1806 ampirainy malagasy dia nisy tsy nankasitraka tao fa akaiky ny mpanjaka dia tao ny voan'le mpamosavy malemy ary natonga ny andriamasonoro tezitra tamin'io zavatra io mbola misy tantara zany a ireo katibo sud-est ireo mahay tsara n'izany tantara zany andriamatofoloha ka izany resaka hoe mpamosavy malemy zany a dia misy hatramin'izao ary zay fitondrana rehetra nitondra teo ka aza jerena volon'olo re tompoko fa tanirazana iraisana izy ity fa zay dia manohana na dia avaty ivelany ary saotra tompoko Melohantena isarantsika dia misy ny sondage nirahantsika tamin'ny agence capsule androany no amoantsika izay vokatry ny sondage izay fantanina telo no napetraka tamintsika mpanaraka ny fandarana fantanina voalohany tao anatin'izany hoe raha ny hevitrao inona no mahatafita eto Madagasikara valiteny voaray enina amin'ny telopolo isanjato mahafantatra olona roa amin'ny telopolo isanjato manam-pahaizana dimy amby roapolo isanjato manara-dalàna fito isanjato fetsifetsy mangalatra fanontaniana faharoa tao anatin'izay aminao inona no anton'asa tena mety ivelomana tsoatsy varotra telopolo isanjato miasa amin'ny fanjakana roapolo isanjato fambolenana fiompiana sivy ambin'ny folo isanjato asa tanana roa ambin'ny folo isanjato miasa amin'ny orinasa tsy miankina folo isanjato fitaterana dimy isanjato ary ny fanontaniana fahatelo raha ny fahitanao azy mora sa sarotra malagasy ny manara-dalàna amin'ny ankapobeny mora efatra amby enimpolo isanjato sarotra enina amby telopolo isanjato mpatsiahivina moa fa olona efajato nanontaniana tamin'n'ity reto fanontaniana ireto tamin'ny valo amby roapolo sisy amby roapolo oktobra teo sady noho ihany ko abrahama ny misaotra ny kafe tafo manotra ny kafe eo amin'ny vahintsika tahaka izao ny mpampiakanjo anayny ny abrahama chik bafiabola ny mpampiakanjo ny tenako isoarandy dia ianareo vahinany ko tsy adinona ny misaotra anareo tao anatin'izay ajevitra nafanafana androany izay dia manome fotoana antsika eo manaraka indray ary veloma tompoko